Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro, manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Cahier Triomphe manolotra anao ny vaovao. Tsy mitombina ny filazana fa isin'ny fahabangana ny fitantanana ny firenena raha maniry ny ilatsaka ho fidiana filohan'ny pirenena ny filoha ka mametra-pialana ro volana alohan'ny fifidianana ho ny mpahay lalàna imbiky anakile. Ny lalam-pandrenana no mamaritra izay andray ny asa ka tsy tokony isy ayay ho hatrany ny fanazavana. Tsy manana fahefana ary tsy mbola manana ny lanjany ny sindika eto Madagasikara. Izay fanazavan'ireo fikambanana sindika tamin'ity androany ity. Tsy mbola manana politika mazava entina mifeny anjara asan'izy ireo ihany koa ny sindika. Manoloana ny tsy fandriam-pahalemana izay mahazo vahana amin'izao fotoana izao, misy ny fitetezam-barotra ataon'ny zandary taorinan'ny baiko avy amin'ny filohan'ny pirenena. Maro anefa ny fanankianana voaray manoloana izany. Tompodaka ny Afrika isika tamin'ity taona 1740 ity izay natao taty Tunisie taranja tsipika nety be. Lavintsika teo amin'ny lalao famaranana ny ekipa Papetrano tamin'ny isa 17. Maresaka iraisam-pirenena nandravarava tao Florida atsimo ny ouragan Irma omaly ary nahafatesana olona miisa 3 manohy indiany mianavaratra Irma. Nandinindreo raha anao afaka fotoana foy. Miaraba tompoko lafinaritra, tompoko vavy miaraba manokana ihany koa an'ireo mpanaraka ny vaovaon'ny Kolo TV any amin'ny faritra. Indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny FM Toamasina DSTV, Antsiranana ary TNTV Fianaratsoa. Atsidika aminao ety ampiandohany ihany koa fa manambahiny sampana fampahalalam-baovao amin'ny alina ity fahalohany andraisantsika ny vahiny. Nanombotsika ny vaovao nalaza ny farany herinandro teo ny fikasan'ny mpitondra anova ny lalam-pandrenana amin'izao eritaona mialoha ny fifidianana izao ny andininy ao anatin'ny lalam-pandrenana izay milaza fa tokony ametra-pialana ny filoha amperinasa ao anatin'ny 80 andro fanadina Andro Larson. Manoloana ny fikasan'ny mpitondra anovana andininy ao amin'ny lalam-pandrenan'ny Repoblika Faefatra dia mampametraka fanontaniana marina amin'ny hoe iza sy amin'ny fomba ahoana no ahafahan'ny mpitondra manao izany. Ny andian'ny farakambem-polo amin'ny zato amin'ny lalam-pandrenana no milaza fa antony lehibe no tokony hanovana ny lalam-pandrenan'ny Repoblika. Ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana no manana fahefana hanapaka raha ilaina na tsia ny fanitsinana ny lalam-pandrenana. Ny andin'ny faharoambem-polo amin'ny zato dia milaza fa ny roapateliny teny mera rototo no afaka mangataka ny fanovana ny lalam-pandrenana rehefa hita ny antony lehibe hanaovana ny fanovana io. Ankoatra ny teny mera rototo dia afaka manao izany ny filoham-pirenena saingy tsy maintsy mandalo fitsapakevim-bahoaka izany. Ny andian'ny fahatelo ambem-polo amin'ny zato no mametra fa tsy azo ovaina ny mahatany republikanina Madagasikara, ny maha-iray ny nosy, ny foto-kevitry ny fisara-pahefana, ny foto-kevitry ny fizakantena ny vondroboaka paritra tsinjara-pahefana, ny faharetana sy ny isan'ny fepitaona iasan'ny filohan'ny Repoblika ary indrindra ny fanovana mandritra ny fisian'ny hotakotaka eto amin'ny firenena. Ny fanovana ny andininy faha-enina amby efapolo andalana faharoa ao amin'ny lalam-pandrenana izay milaza ny tokony hametrahany filoham-pirenena amperinasa fialana raha toa ka irotsaka izy 80 andro mialohan'ny fifidianana no tanjon'ny mpitondra ankehitriny araky ny fanambaran'ny praiminisitra sy ny valandresaka nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny mpanao gazety anglisy farany teo tany Londres. Ny mety sy ny fambagatioarana raha mametra-pialana amin'ny filoham-pirenasa mikasa mbola irotsaka no nambara ho antony hanaovana ny fanitsiana. Tsy mitombina izany araky ny fanazavana mpahay lalam-pandrenana imbika anakile
satria mazava ny lazainy lalam-panorenana ankehitriny momba izany. Tsy mametra-pialana zany ny filohan'ny repobliky amperinasa roa volana alovan'ny fitompidianana ary voalaza fa dia raha miseho izay zavatra zay zany a dia tsy maintsy ny filohan'ny Sénat no misolotena ny filohan'ny repoblika amperinasa. Tsy fotoan'ny fanaovana lalam-panorenana kosa zao raha ny hevitry ny olom-pirenena sendra ny mpanao gazety. Tsy dia mety loatra satria raha ny tena marina dia vao tokony tamin'ny izy vao lany dia tokony navozina daholo izay tokony azona vozina. Ankehitriny nefa dia efa ao anatin'ny fanomana ny fifidianana vao anaovana an'izany dia raha amin'ny hevitry tena mahitsy dia tsy tokony hikitika lalam-panorenana mihitsy izy. Fa tsy hoe efa akaiky ny fifidianana 2018 zay vao anaovany efa napetraka mialoha zany zay zavatra zay fa tsy hoe amin'izao vao indray vao vaina satria efa zay metimety amin'le fitondrana amin'izao na tsy haiko izay ao ambadika izay. Mifavorizin'ny tenany ihany izy ao anatin'izany satria izy ange tsy hanao izay lalam-panorenana mety hanongana azy fa nitazomany sezany matetika ny petiny ho ataon'ny fomba sy ny mpanao an'ilay lalam-panorenana. Satria eto ange ny haute cour de la justice ange zao mbola tsy napetraka satria inona natao fananina tsy napetraka moa le izy mba tsy tsarana ny adosona nataon'ny tena. Mampametra-panontaniana maro ny katsikatsi politika atao amin'ny mpitondra ankehitriny. Akohatra ty fanovana ny andininy ao anaty lalam-panorenana izay nambaran'ny filoham-pirenena tany Landrety fefa mandeha ny adi-hevitra momba izany eto Madagasikara dia mampiahiany maro ihany koa ny amehana tamin'ny fanendrena ny mpikambana vaovao tao anatin'ny filakevitry ny fampihavanana malagasy. Tsy toy izany kosa nefa ny fananganana amin'ny filakevitra ekonomika sy sosialy ary kolotsaina sy ny fitsarana avo izay amin'ny fahefampitsarana afaka tsara ny mpitondra. Tsy manana fahefana ary tsy mbola manana ny lanjany sindika eto Madagasikara. Izay ny fanazavan'ireo fikambanan'ny sindika tamin'ny ity androany ity. Tsy mbola manana politika mazava entina mifehy ny anjara asan'izy ireo ny sindika amin'izany. Fanany Michela Ranarjon. Mbola tsy manana ny lanjany sy ny toerana tokony hisy azy ny sindika eto Madagasikara. Izay raha ny fanazavana azo avy amin'ny SSM na ny Solidarité syndicale de Madagascar. Vosiketa ho misy ambadika politika hatrany ny hetsika ny sindika raha ny fitaranan'izy ireo tratrin-dra matahora ny sindika eto Madagasikara. Misy kely rehefa tsy te hamahany olany mpiasa zany ny mpampiasa sy ny fanjakana dia ka misy hoe mba fitakiana raha sindikaly kely dia tonga dia ny arangaranga voalohany dia hoe misy politika io manao politika ireo misy atoko politika aorinany eo dia amin'izao zany antapakevitra ny plateforme anankiroa hoe andaotsika dinihana mihitsy fa tsisy an'izany hoe ny sindika hoe ho ampitahorina foana isan'andro ao anatin'izay resaka politika izay satria fantatsika tsara fa na ny ao an-trano aza ny tokantrano anankiray dia manana ny politika hitantanany an'izay tokantrano izay mazava loatra zany fa ny sindika dia tokony hanao politika fa le fomba fanaovana politika mihitsy zany mila jerena tsara hoe ny politika mitodika mankany amin'ny fijerena ny zo sy ny tombotsoan'ny mpiasa fiarovana ny zo sy ny tombotsoan'ny mpiasa. Etsy ankilany tsy mbola mahazatra ny rehetra ny fidiran'ny sindika eo amin'ny sehatry ny politika. Raha ny fanazavana nefa ho an'ireo firenen-kafa miara-miasa ny mpitondra sy ny sindika ary mety miafara amin'ny fanaovana politika. Tsy hoe tsy maintsy manao politika ny sindika fa raha tantara tany amin'ny 1975 tany iny no tena niterenany hoe tsy maintsy manao politika ny sindika hiaro ny révolution national démocratique fa taorinan'ny fitondrana io dia nalalaka ny sindika miasa tiako apetraka zany dia tsotra fotsiny hoe ny zavatra misy taorinan'izay fahalalana politika izay na tamin'ny fotoana tamin'ny 2020 nandritry ny hetsy-bahoaka ny fandimby teto amin'ny firenena dia ny sindika foana no natsony nanao ny fanonganam-panjakana mialatsiny amin'ilay fitenenana fa izay ny zava-nisy teto amin'ny firenena ary izany tena manam-pirofo fa ny sindika mikitro ifaharan'ny firenena. Raha tsy nisy ny sindika tsy nisy ny mpiasa tsy nisy foana ny fiovana teto.
Hanomboka hiditra eo amin'ny sehatry ny politika ny sindika eto Madagasikara nateo azy ireo sindika hita fa nisy tosika ara-politika hatr'izay. Hatrika saharitra 2 andro no totosaina etsy Antaninarenina nanomboka androany ary farana rahampitso sindika manodidina ny 50 no hiarah-molavola izany. Ho fantatra rahampitso araka izany ny votoatin'ny politika entin'izy ireo hifehy ny asan'izy ireo sy ny fidirana ao anatin'izay sehatry ny politika izay. Mbola olan'ny fizahantany eto Madagasikara ny tsy fampin'ny fahaiza-manao maro amin'ireo tanora te asa ao anatin'ny tontolon'ny fizahantany no tsy manana fahalalana feno amin'ity sehatra ity. Manorana Efson. Matsiaro matiantoka ireo tanora nandalina momba ny fizahantany manoloana ireo tsy nianatra izany nefa misehatra amin'io tontolo io. Tsy mbola ampy ihany koa ny fahaiza-manao ny malagasy eo amin'ny sehatry ny fizahantany. Mavelona ny asa eo amin'ny resaka tourisme ary tena mavelona tovy amin'ny asa rehetra miasa any amin'ny barao. Misy ireo mpiasa atao ohatra hoe guide izay mety tsy manana diplôma fanaraka amin'ilay asa ataony nefa mahavita an'ilay asa dia tokony jerena amin'izay zany avahana ilay nianatra sy tsy nianatra fa manjary lasa ohatrany hoe perta ho an'ilay nahita fianarana kokoa. Ankoatrany hoe falafosan'ny fitsidihana aty amintsika frais d'avion zany na koa ny mety olana hafa sedrain'ny mpizahatany dia ny matetika lazain'ireo mpizahatany dia ny eo amin'ny tsy fahalavorarian'ny fomba enti-manao service osika. Ho an'ireo tanora te hiditra ao anatin'ity sehatra ity indray, maro amin'izy ireo tsy mahalala izany lalam-piofanana tena mety ao anatin'ny tontolon'ny fizahantany izay. Tena liana dia liana tokoa amin'ny sehatry ny fizahantany ny tanora ankehitriny. Misy ireo efa mahalala dia misy ihany koa ny mbola tsy mahalala dia izay no antony izao hetsika izao. Maro dia maro tsy tambohisaina mihitsy ny poste misy ny asa azo atao. Ny tanora amin'izao zany dia tsy tena mbola mahalala tsara hoe inona no tiana atao rehefa aoriana dia misafidy sekoly fa tsy misafidy lalam-piofanana. Ankoatra ireo isan'ny mbola olan'ny fizahantany eto Madagasikara amin'izao fotoana ihany koa ny fahalafosan'ny ny saram-pitaterana fa eo ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana toy ny fandrobana teratany vahiny misa 4 tany andringitra farany teo izay nitarika hatrany amin'ny fanakatonana ny parka tany an-toerana. Ratsy hivina mpizahatany 704 ny tonga teto Madagasikara ny taona 2024. Vinavinaina hiakatra 8,703 io isa io ho an'ity taona 2024 ity. Isy etsy Andavamamba hatramin'ny 17 ny volana Septambra ho avy izao ny fampahafantarana momba ny fiofanana eo amin'ny sehatry ny fizahantany eto amintsika. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mitsipaka ny famindranany fanaovana contre visite amina orinasa tsy miankina ao Mavety ny mpitondra taksi sansasasany io maraina io. Everin'izy ireo ho faniliana ankolaka ataon'ny commune Antananarivo renivohitra ireo fiara miasa ankehitriny mba ampidirana fiara vaovao ity famindranany fanaovana contre visite ity. Falampanazavana. Inona ny tena tiany commune Natondravana? Maninona no le taxi foana ny ilain'ny commune disadisa amin'izao andron'ny fahasarotan'ny fiainan'izao. Le ho Mavety ve zany tena le commune ve zany tsy mahavita azy le contre visite eo aloha no ohatrany hoe ilainy vanina. Le visite technique ve zany tsy ilaina taxi intsony koa fa tsy maintsy eo amin'le ho Mavety indray zany no tsara n'le vola aloha ato amboniny angao amin'ny Mavety. Zay aloha mbola tsy fantatra amin'ny resaka vola aloha. Ohatrany hoe ny hevitra mbahinay zany dia ilikidena n'ireo fiara tranainy fa hosoloan'ny fanjakana ny commune na fiara vaovao. Zay le aya. Manoloana ny tsy fandriam-pahalemana izay mahazo vana amin'izao fotoana izao, misy ny fitetezam-paritra ataon'ny zandary taorian'ny baiko avy amin'ny filoham-pirenena. Maro anefa ny fanakianana voaray manoloana izany ka eto Andriatsilavo. Miezaka ny mampafantatra ny mponina amin'ny alalan'ny sampandrara amsahana ny faneriserana ny zandary amin'izao fotoana izao.
tanjona ny amerenana indray ny fatokisan'ny vahoaka ny mpitandro filaminana manoloana ny tsy fandripahalemana manerana ny nosy. Faritra maro no efa notetezina ahafahana manatanteraka izany. Ohatra amin'izany ny any faritry Melaky, Bongolava, Menabe, Sakara, Ambomasoa, Fianaratsoa, Betsiboka, Boeny, Sofia ary Alaotra Mangoro. Ny hitambarana amin'ireo faritra notetezana ireo dia ny hoe ny aona sy ny tafa tamin'ny vahoaka iny fotony ametraka paikady adena amin'ny tsy fandripahalemana. Milaza zany fa tsy mijanona fotsiny any amin'ny renivohitra zany ireo tompon'andraikitra dia manaporofo zany ny finiavan'ny fitondram-panjakana sy ny fibaikoana amin'ny gendarmeria hijery fotony ny olona makasika ny tsy fandripahalemana. Anatin'ny programma nasa fidinana zao zany ny fionana amin'ny tompon'andraikitra isatsokajiny fitondram-panjakana tia toerana tsy natao akisendrasendra ny fidinana tia Morafeny be fa mahafaritra menazy no nijerevana manokana an'izay fidinana zay. Ao anatin'ity koa moa zany ny fanentanana ireo ratsamangaiky ny gendarmerie rehetrarehetra aty amin'ny faritra manodidina mba hijery akaika aingana sy maika izay resaka tsy fandripahalemana zay amin'ity faritra Melaka sy Bongolava ary Tasity. Na izany aza, maro ny fanakianana voaray eo anatrehan'izany raha tsy ilaza afa-tsy ny hoe mijanona eo amin'ny fifanakalozana sy fitadiavana paikady miaraka amin'ny vahoaka eny fotony ny ezaka atao. Ny fanafiana amin'ny tapiadina sy ny asandalo anefa mitohy hatrany ary miatra manaina any amin'ny tontolo ambanivohitra. Raha tsy hivina ny tranga atao Ankavandra, Andolofotsy, Betsipolitra, Ampaimanga distrikan'ny Tasy sy ny maro hafa. Izany hoe tsy fotoana fametrahana tetikasa intsony amin'izao fotoana. Asa vetrany no ilain'ny mponina. Asa izay miteraka filaminana. Naiza naiza, manafika ny dahalo ary efa fantany ireo toerana vitsy-pitandro filaminana ahafahany manao ny asa ratsiny. Fanontaniana mipetraka manoloana izany dia ny hoe tena gouvernement de combat araka ny voalaza tokoa ve ity gouvernement ity sa gouvernement de tactique hitadiavana tombotsoa manokana ka ny vahoaka no mizaka ny tserany ainy. Inona no ezaka nataon'ny fitondrana rajonary mampianina hatrizay na filoham-pirenena azy izay ka izao efa manakaiky fifidianana izao vao manome baiko handaminana ny tany sa efa akaiky ny fotoam-pifidianana ka tsy maintsy atao izay ambabona ny fon'ny vahoaka indray. Ny rehetra no mitsara. Raha ny zava-misy aloha hatramin'ny fiandohan'ity taona ity tsy nitsahan'ny tombo ny tahan'ny fanafiana nandrenesana fitarainana eto amintsika. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia ambony tany tanora manana mari-pahaizana tsy manana asa eto Madagasikara raha ny fanadadiana natao. Manana anjara asa toerana lehibe eo amin'izay sehatra izay ny ambaratonga ambony hatreto na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana dia ahitana lesoka avokoa hoy ny mpianatra sy ny mpanabe. Fanadiny miantarandrianay. Mijanona anatin'ny krizin'ny fitadiavana asa sy ny tsy fahazona asa mifanaraka amin'ny mari-pahaizana ananany ny tanora malagasy ankehitriny. Eo amin'ny fidirana amin'ny université no manomboka ny fisalasalana ho an'ny mpianatra. Izay toeram-piofanana malaza ka ahitana asa aingana aorian'ny fiofanana no betsaka misafidy. Ety akatsy, ny avantage ny ety izy hoe en tant qu'université mpanjakana zany dia amin'ny lafin'ny diplôme manandanja kokoa izy raha sehatry ny asa. Maro zao ny olona ety mpianatra ety tafavoaka amin'ny be diplôme fa le asa ataony tsy fantany. Io le problème le izy. Pas dia lafiratsiny eo amin'ny ankizy le diso safidy. Azonareo satria ny ankabeazan'ny ankizy zao ety eo amin'ny filera idirana concours zao le atao daholo izay tafidirana. Kanefa rehefa tena tonga ety izany zao dia hiditra amin'ilay sehatrasa amin'izay rehefa azony le diplôme azony. Dia rehefa hiditra amin'ilay sehatrasa izy dia nefa diso safidy izany tamin'ilay filera izay nataony. Dia izay hitako hoe tena olana. Dia eo koa moa izany efa le malaza be le kolikoly raha mahita eto amin'ny firenena. Tsy manana asa raikitra manaraka ny fenitra avokoa ny ankamaroan'ny tanora navita fianarana. Araka ny tatitra navoaka ny ETVA na ny enquête sur la transaction des jeunes vers la vie active farany, tanora 2 amin'ny 3 manana asa na ny 520 faingo roa isanjaton'izy ireo no tsy manana fifanarahana raikitra amin'ny orinasa miankina na tsy miankina iasany.
Raha toka ny diplôma avy amin'ny Université Mpanjakana no voalaza ho mahazo lanja kokoa eo amin'ny sehatry ny asa, niteraka olanatrany ny fanjakan'ny kolikoly, ny tsy fampy ny toerana ary nampahazovahana ny sekoly tsy miankina. Sarotra ahitana asa raha ny fanazavana, ireo sekoly tsy miankina tsy nahazo fankatoavana avy amin'ny fanjakana noho ny fahaizana tsy mifanaraka amin'ny diplôma ananana. Eo amin'ilay compétence an'ilay ankizy niveau an'ilay mpianatra tafavoaka mihitsy zany no lasa misy problème ka raha ohatra ka ilay mpianatra na ataontsika mihitsy raha hoe infirmier na infirmière na paramètre tafavoaka misy ny tsy arak'ilay tegna teo hoe tsy au niveau, misy zany ny tsy ampitraikefa, misy ny tsy mahay akory. Dia izay no anisan'ny mety hoe antony anakatonana sekoly mety heritreritra fanjakana anakatonana sekoly maromaro. Raha ny fanadihadiana hatrany, ny tany tanora vehivavy tsy manana asa no ambony kokoa noho ny lehilahy. Ho an'ny paramed, tsy ivona fa 900 ny mpianatra nahavita fianarana ambony tamin'ny tsy miankina ihany no nahazo asa. Araky ny tatry ny ETVA hatrany, tanora 9 amin'ny tanora 10 manana asa, miasa tsy zarizary avokoa. Olana eo amin'ny lafiny fampianarana eto Madagasikara ihany koa, ny tsy afisi ny politika mpampianarana matotra mifanaraka amin'ny filan'ny toe-karem-pirenena sy mifanaraka amin'ny filan'ny tanora isaky ny faritra honenany. Manana ny fahaiza-manao sy ny fahaizana mikaroka ireo tanora mpianatra eto amintsika raha ny teknôlôjia no resahana. Mijanona eo amin'ny fakana tahaka ireo zavatra efa misy ihany anefa ny akamaroany zany ka eto Andratsilavo. Omanina meloa ny mpianatra hisehatra amin'ny tontolon'ny asa sy ny famoronana. Mirona amin'izay fanomanana tanora hisehatra amin'ny tontolon'ny asa izay avokoa ny akamaroany fampianarana sy ny fampiofanana eto amintsika amin'izao fotoana. Manana ny maizy azy ny tanora malagasy raha ny fikarohana no resahana. Afaka mifaninana amin'ny any ivelany isika ary mahafohy fotoana amin'ny fanamboarana zavatra iray. Ireto mpianatra ireto ohatra, ny tontolon'ny teknôlôjia no ny anarany ary nahatavavoaka tetika asa amin'ny alalan'ny programmation izy ireo. Le izy zany petite voiture autonome, dikan'izany hoe afaka midétecter obstacle izy dia esquive an'iny, dia afaka omenao trajet à l'avance koa izy ohatra hoe de point A point B dia farany afaka ataonao commande manuelle le izy à distance. Dikan'izany hoe alefanao ohatra le izy dia misy caméra le izy, caméra mambarika afaka anarahanao hoe makaiza. Zay zany no ny afaka ny fotoana nampihofanana ireto tanora ireto raha ny fanazavana azo ka nahatonga azy ireo amoaka voka-pikarohana tahaka izao. Izany hoe ny atsasaky ny fotoana ny ampianarana, ny atsasany kosa fikarohana sy fampiarana avy hatrany. Izany hoe sady mianatra zareo mandritra ny 5 andro dia miasa izy 5 andro. Tena tombony lehibe zay satria tsy mpianatra fotsiny mivoaka fa vonona hiasa sahady. Io no mety ho lesika matetika amin'ny resaka fianarana satria mandrato fianarana ny mpianatra dia teoria be, dia rehefa any amin'ny farany izy vao miditra ao amin'ny orinasa dia eo izy vao mahita an'izany antsoina hoe fiasana zany. Hatreto, voka-pikarohana maro no efa nanantsika avy amin'ireo tanora mandrato fahalalana amin'ny sampam-piofanana maro. Mbola vitsy anefa ny voka-pikarohana miainga avy amin'ny hevitra manokana, izany hoe miainga avy amin'ny zavatra tsy misy. Saika mijanona eo amin'ny tontolon'ny fakana tahaka avokoa ny ankamaroany. Ampidirina ao anatin'ny programa mpampianarana teknika manomboka nyity taom-pianarana ity ny resaka famoronana orinasa na ny éducation à l'entrepreneuriat. Ny fahamaroan'ny mpianatra mahavita fianarana ka tsy mahita asa moa no anisan'ny antoniny zany. Miantarandriana evo. Tsy mifanaraka amin'ny lalam-piofanana andro atovina ny asa nanan'ny tanora maro eto Madagasikara ankehitriny. Voakasika betsaka amin'izay ny mpianatra manao ny lalam-piofanana teknika, hoy ny eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana androany. Maro amin'izy ireo no miova lalam-piofanana mialohan'ny hidirana eo amin'ny sehatry ny asa. Rehefa nijerena zany le mpianatra tsika izay mahavita fianarana amin'ny lycée teknika dia matetika moa mpianatra zany manantena hoe ho tafiditra amin'ny polyteknika. Rehefa atao nefa ny concours d'entrée amin'ny polyteknika na IST dia indraindray maro ny tsy tafiditra. Dia rehefa mitady asa izy tsy mahita dia lasa manohy amin'ny lalam-piofanana hafa zany. Zany rehefa efa voamarika izay zavatra izay, lasa mandeha ny Ankatso izy, mandeha amin'ny toeran-kafa dia very ilay zavatra ny anarany tato.
Ho fampiatony izany ho ampidirina anatin'ny programa mpampianarana manomboka amin'ity taona ity ny fiofanana mikasika ny famoronana orinasa na ny éducation à l'entrepreneuriat. Lycée teknika miisa 10 manerana ny Madagasikara no isantaran'izany voalohany raha ny fanazavana. Tanjona ny ahombiazan'ny mpianatra eo amin'ny lafin'ny famoronana asa. Aloha zany ny mpianatra dia tsy dia tena nanana n'izay eritreritry ny famoronana asa zay fa noho ny foan'ity matière entrepreneuriale ity zany dia tsy maintsy manana izy zany ny fahalalana amorona ny asa. Tsy voatery amorona ny asa izy fa mety afaka miasa ihany koa zany amin'ny orinasa sy andehana. Mandritry ny 3 taona ny andrana, ny tanterahana androany ary aritrerinandro kosa ny fampiofanana ireo mpampiofana. Misy 12 no nandray anjara tamin'izany. Alohan'ny anarantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavarotra. Chez Géant du Meuble, toutes les tendances déco sont réunies pour donner le temps à votre intérieur. Salon en tissu à partir de 2 500 000 lavières. Pour agrémenter votre mobilier, pour concevoir, aménager et décorer votre salle à manger de manière originale, découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Et notre large choix de chambres à coucher pour une pièce cosy et design où coexistent l'intime et le repos. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tanzbat et Beorirk, téléphone 22 561 73. Mampiasa Telma dia mahazoka toroapolo isanjato amin'ny fahana voalohany amin'ny M-vola mifanerasera amin'ny vidiny mora indrindra. Mampiasa internet 4G manerana à Madagascar. Mandefasa vola amin'ny alalan'ny M-vola, zany rehetra zany amin'ny alalan'ny tambazotra lehibe indrindra miampy SMS ray isanandro ary amin'ny vidiny 500 ariary monja. Manatona Telma Shop na mpanjinjara Telma miaraka amin'ny karapanondronao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Stylo Flair. Stylo Flair manolotra anao Quiz School. Flair, stylo pour tous. Shoprite ny mora indrindra hatrany manolotra anao Quiz School. Manampy anao hatrany ny Cool TV sy ny Cool FM amin'ny fidiran'ny mpianatra ity. Ndao ilalao araka aminay fa bon d'achat 200 000 ariary maro no zaraina. Tsotra fotsiny, alefa samlarana 032 32 007 04 ny soratra hoe School. Miampy ny anaranao feno sy ny adresinao. Fisarihana lehibe no karakarain'ny Cool TV FM amin'ny zoma 2 septambra ho avy izao ka mandraisa anjara sao ianao ilay tsara vitany. Milamina tsara fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny Cool TV sy Cool FM. Mpanohany Shoprite, Stylo Flair. Araka nefa nambaran-teny am-piandohana dia manambahiny ny sampana fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Tsy izany fa Andriamatoa Mahatsara Hermanina zay tale général'ny Elcure Madagascar. Eo ihany koa misy vahiny anankiray Andriamatoa Luc Kaufmann zay filohan'ny association mot pour mot Grenoble à France. Miarahaba anareo tonga soa eto ny sampana fampalalam-baovao Cool TV. Bienvenue Cool TV. Fantanina voalohany apetrako aminao dia hoe inona no vaovao entin'ny Elcure Madagascar? Voalohany indrindra dia miarahaba ny vahoaka malagasy izay manaraka ny fampalalam-baovao atao amin'ny Cool TV izahay avy ao amin'ny société Elcure Madagascar. Miarahaba ihany koa izay mpanaraka an'ity vaovao ity na eto toerana na any amin'ny faritra samihafa. Ny vaovao entin'ny Elcure Madagascar dia manomana séminaire de formation momba ny ostéopathie énergétique indray ny Elcure Madagascar izay nanasana andreo mpiara-miasa partenaire avy any Grenoble France izay nahatongava ny filohan'ny izany fikambanana izany dia tsy iza fa Andriamatoa Luc Kaufmann izay efa mpiara-miasa aminay ihany koa amin'ireo izay avy any ivelany ka miarahaba azy manokana isika tonga soa eto Madagasikara indray hitondra an'izany formation mahakasika ny ostéopathie énergétique izay atao eny amin'ny Elcure Madagascar. Antanen'ny Andriamatoa Luc Kaufmann artsika hoe c'est quoi l'ostéopathie? L'ostéopathie, c'est une méthode traditionnelle sur notre continent qui permet d'atténuer les douleurs physiques, principalement les douleurs physiques aiguës et les physiques chroniques.
ce sont une méthode qui sont très efficaces pour le traitement des articulations, traitement de tout ce qui est musculaire, tendons et ligaments. Cette méthode est une méthode très pratiquée chez nous, une méthode très efficace concernant toutes ces douleurs. Je suis cette semaine, on travaille toute la semaine à l'hôpital H-Gira de Tananarive pour justement former de nombreux médecins à des pratiques contre la douleur, qui est vraiment une vraie difficulté parce que la douleur, ce n'est pas une fatalité. Quels sont les avantages de l'ostéopathie? Les avantages, ce sont des possibilités de réduire la douleur très très rapidement chez des personnes qui souffrent depuis de très nombreuses années parfois de douleurs musculaires ou de douleurs articulaires. Et cette méthode-là est une méthode qui permet, avec très peu de séances, de pouvoir atténuer toutes ces douleurs. Monsieur Mahatsar a dit tout à l'heure qu'il y aura une formation, séminaire de formation sur l'ostéopathie. Quelles sont les cibles de cette formation? Alors les cibles sont principalement des médecins. Nous avons eu aussi parfois des pharmaciens, parce que ça fait 10 années quand même que nous venons ici à Madagascar. Des pharmaciens, des infirmiers, des infirmières, des masseuses, des tradipraticiens. Tout ce qui est dans le monde du paramédical, mais aussi des personnes qui sont particulièrement intéressées, juste des personnes motivées, des personnes qui ont vraiment envie d'aider et de participer au traitement de la douleur pour les gens qui sont autour d'eux. Ça se pratique même à l'intérieur des familles. Et quels sont les avantages pour les participants? Pour les participants, les avantages sont principalement qu'au-delà, au terme de cette formation, sera délivrée une certification concernant la formation ostéopathie énergétique de la méthode Poirier. Et la certification leur sera attribuée, une certification très reconnue dans notre pays, en France. Merci beaucoup. Todika ato amin'ny Andriamatoa Mahatsara indray tsika hoe ahoana indray mombamomba an'io formation io? Io formation izay atao io dia mazava ho azy fa payante izy io ary manomboka rapitso ny talata fa 12 ny volana septambra manomboka ny fisoratana anarana ho an'ireo izay liana na mpitsabo ianao na mpitsabo mpanampy ianao izay olona manodidina ny sehatry ny fitsaboana na te hirotsaka an-tsehatra ahafantatra mahakasika an'izany fitsaboana amin'ny alalan'ny ostéopathie zany dia antsoiny anareo mba handray anjara fa tombontsoa lehibe ho anareo mihitsy ny azo an'izany certification izay reconnu amin'ny toerana maro zany. Luc Hoffmann moa formateur international amin'io sehatra io dia araroty ho an'ireo izay liana. Ny toerana isoratana anarana dia mazava ho azy fa eny amin'ny birao ny Elcure Madagascar, eny Antsakaviro ao Andamosy ny Amazon Beauté, tsy manalavitra amin'ny fivondrona an'io Antsakaviro misy ny birao ny Elcure Madagascar. Ho anareo izay liana rehetra ary an-tany na ho liana avokoa ny rehetra mba hiantso amin'ity laharana an-tariby ity ahafahanareo maka ny rendez-vous andraisanareo ny andinindininy rehetra sy isoratanareo anarana dia ny 034 20 208 12 034 20 208 12 sy ny 033 01 208 12. Aza misalasala manomboka amin'ny fotoana izay ahenonareo an'izao fanambarana izao dia azonareo atao avy hatrany miantso ary misoratra anarana satria ny daty anatanterahana an'io fiofanan'io dia tsy ho ela ny 16 17 18 septambra zao, ny 16 17 18 septambra izao. Voafetra ny toerana araka ny fantatrareo fa rehefa mampanao formation ny Elcure Madagascar dia voafetra ny toerana noho izany manomboka ny rahampitso dia tongava avokoa misoratra anarana ary mandony vola sahaza ao amin'izany formation zany zay tsy ho anenenanareo mihitsy fa ahafahanareo mamorona asa manangana cabinet d'ostéopathie koa ny fahafandraisanareo anjara amin'ity formation ity izay atao ny 16 17 18 septambra. Zany hoe tsy manana afa-tsy efatra andro ihany ianareo isoratana anarana ary mino afa ho afa-po ianareo amin'ny fandraisana anjara amin'ity formation izay ho atao ny Elcure Madagascar miaraka amin'ireo izay avy any Grenoble France izay tonga eto Madagascar mba hanolotra an'izany fahalalana zany ary ilayntsika rehetra. Ankasitrahanareo ny vahiny teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao fa mazava tsara amin'izay.
Nanoizatsika ny vaovao kosa indray dia tsy afa-misaraka amin'ny fizahantany fikarakarana sakafo ny fototra amin'izay fikarakarana izay nomen'ny sekoly mampiofana faniambiny kosa dia miankina amin'ny mpiofana tsirairay avy iray amin'ireo mampiofana amin'ny fikarakarana sakafo ny association pour la formation professionnelle Gaëtan Andriatsilava. Tsy ny toerana na ireo tontolo miavaka ananana Madagasikara ihany no mahasintona mpizahatany fa eo ihany koa ny sakafo. Tsy afa-misaraka amin'ny fizahantany araka izany ny fikarakarana sakafo. Ny fikarakarana sakafo izay mila fiomanana manokana ihany koa. Le fampianarana lakozia zany ilaina mihitsy amin'le hoe le secteur en tourisme satria amin'le fandraisana an'le vahiny ilaina mihitsy zany ny sakafo aroso amin'ireo vahiny ireo misy tsirony sady misy bikany dia izay no tsy maintsy ampitaina amin'le mpianatra amin'ny fampianarana lakozia. Ireo mampianatra lakozia daholo izay manao exposition eto zany fa ny baziny dia mitovy foana, ny tanjona dia mitovy foana, izany hoe tsy maintsy zavatra tsara amin'ny jereny maso sy zavatra tsara amin'ny tsiro no arosy amin'ny vahiny. Fahaiza-manao sy fitiavana no ilaina amin'ny fikarakarana sakafo. Manome ny inspiration sy ny fototra no anjaran'ny mpampiofana. Anjaran'ny ankizy-mpiofana kosa no mameno sy manatsara azy. Ny ohatra manjaitra akanjo mihitsy, manjaitra akanjo ianao tena tsy maintsy asianao haingohaingony le akanjo, tsy maintsy asianao misy bikany, misy décoration kely eny amin'le akanjo dia ohatran'izay ihany. Izay no mahatonga anay manao an'le hoe la cuisine tanara. Ny cuisinier zany tsy maintsy artiste. Fa io tsy tonga dia arotsaka ny rano dia arotsaka ny fangarony dia eo dia vela masaka eo. Tsy maintsy misy zavatra ataony mahatsara anazy rehefa hohanina amin'ny tsiro dia rehefa mipetraka eny ambony plat izy dia tadaviny daholo izay décoration mahatsara anazy, mahatehinana le zavatra nanamboatra. Io zany arakaraka ny inspiration an'ilay ankizy fa le base omen'le mpampianatra amin'ny voalohany dia avy eo misy commis de cuisine lasa grand chef international izy après plusieurs années satria navita ny inspiration namoahany an'le zavatra tena original miavaka amin'ny rehetra. Iray amin'ireo sekoly mampiofana ankizy amin'ny fikarakarana sakafo ny Asfor. Isan'ny mampiavaka azy ireo raha ny fanazavana ilay antsoina hoe commis de cuisine. Fanomezana fahafana ireo ankizy tsy afa-panadinana hirotsaka amin'ny sehatry ny asa. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia mpitsabo marary maro no tsy mahafantatra fa azon'izy ireo ataony mitory mpitsabo raha misy ny olana ny fitsaboana ny avany. Zony ny mpitsabo marary ny mitory indrindra raha misy ny tandrevaka ataony mpitsabo. Fanampanazavana. Rehefa misy tranga ohatran'izay hoaiza anatona an'izy afaka mitory ve tsy fantatry ny olona koa ny zany zoana le izy. Misy ny indray le resaka fihavanana ihany koa. Hita ao anatin'ilay témoignagen'ilay olona zany sy ny resaka fihavanana sy fivavahana. Misy ny teny hoe ka olon'Andriamanitra be ry zareo dia tsy mite hitaty inona izy. Fihavanana eo amin'ilay fitahinan'ilay hoe sao dia masosotra amin'ilay dokotera n'ilay hôpitaly sao dia izao dia tsy manao in'iny aleo hijanona amin'izao. Dia misy témoignage indray ho an'ilay olona le nanontaniana tetsy amin'ilay pourquoi lety zany hoe voalohany teny hoe tsy nanao in'inona satria fantatro tsara ny fomba fandehan'ilay comité d'éthique eo amin'ny santé publique eo. Be kolikoly be eo ilay olona io zany. Ka nin'inona zavatra ampidirinao dia tsisy tafavoaka eo fa zareo foana mandresy. Dia aleo ny olona tsy manao. Vokatry ny fanafian-jolahy miatra tamin'ny taxi brosy avy any amin'ny lalan'ny pirenena faharoa 20 kilometatra tsiditra ny Brickaville avaty Antananarivo indroa miataona tao anatin'ny ray andro dia manambana ny itokona ireo taxi brosy amin'ny lalan'ny pirenena faharoa iny raha mipitso tanterina aminao Etienne Antsipriany izay vaovao izay. Nanoizatsika ny vaovao kosa indray dia manampy ireo tantsasy ny mpianatra mampifandray amin'ny hôpitaly Mahitsy sy ny tanànany Mahitsy ny fisian'ny motobus ao amin'ny commune-ny Mahitsy na eo aza izany mbola olana ny faratsian'ny lalana. Mikael Ramalola.
Misa 17 ireo motobus miasa ary manolo ireo taxi brousse manao ny fitaterana ety amin'ny tampon-tanànan'ny Mahitsy sy ny hôpitaly. Ny fahavitsin'ny fitateram-bahoaka manao izay fitaterana mampitohy ny tampon-tanàna sy ny eny amin'ny hôpitaly Mahitsy izay no niforonan ity motobus ity. Ny tantsaha, ny mpianatra ary ireo marary hoentina ao amin'ny hôpitaly no tena maro mba hampiasa ny motobus. Ny asa zany amin'izao zany vakansy ohatran'ny hoe tsy dia mbola misy zany le ana fa rehefa sabotsy zany mba misy olona kely entina eo amin'ny 500 ny frais. Ny lalana zany zao ny tena zone andehanay zany zao Mahitsy hôpitaly. Amin'ny ankabetsahany zany eto amin'ny commune rurale Mahitsy resaka tatsaha daholo zany amin'ny ankapobeny le mitondra vokatra miakatra sy ohatr'izany. Dia misy ihany koa moa zany ireo mpitondra marary sy fa fomba fiarah-miasa zany efa somary misy an'le hoe zao ny lalàna ifampitondrana dia tsy misy olana mihitsy amin'ireo mpampiasa taxi. Ohatra zany zao hoe nezo zany hoe Mahitsy hôpitaly zay zany zao ny an'le tricycleto dia zay ihany ny azo andananay fa tsy afaka mitondra ohatra andeha hanao Henandrefana any na andeha hanao hoe ho any Alakamisy na ho any Antananarivo tsy azonay alefa Mahitsy hôpitaly zay zany le zone iasanay zay zany. Mitaraina noho ny faharatsiany lalana ny mpitatitra, eo ihany koa ny fitombon'ny fifamoivoizana indrindra rehefa andro sabotsy izay andro tsena. Olona 12 no zakan'ny motobus iray. Olana hitarainan'ny mpitondra fiara sy ireo motobus ny faharatsiany lalana manakaiky ny hôpitaly izay mampitombo ny vola mivoaka amin'izy ireo amin'ny fikojakojana sy fifidianana piesy. Ny tena olana zany zao ny tokony hoe mba hatsaraina zany resaka lalana zany zao ny tena atao hoe mampijalana hoe lalana maka amin'ny hôpitaly iny zany mba mila ohatran'ny kilavadavaka kely zay izy iny dia mila mba hoe amboarina tsara zany. Consommation zany zao raha pariviny andro zao miasa asa eto zany zay eo malany eo amin'ny 60 000 eo zany ny lasantsy. Entretien efa misy mpanamboatra arakarak'ilay tompony zany hoe ianona ane mpanamboatra ny anay ianona. Ohatran'ny anay manokana zao zany ny tompony ihany zao no mamboatra anazy. Mazaka entana misy ihany zany eo amin'ny 800 kg eo zany zao ny tena farany zakany amin'ny ankapobeny zany. Lalana tsara zay fa raha lalana ratsy zany mety tsy ho zakany fa somary mananana kely. Mpanofa ny akamaroan'ireo mpitondra motobus amin'ny sandany 5,4 alina isan'andro. Manodidina ny 2 alina ariary hatramin'ny 9 alina ariary isan'andro kosa ny vola azon'izy ireo ankoatra ny vidin-tsolika. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia hanomboka ny Alakamisy fa 14 hatramin'ny fa 17 ny volana septambra ho avy izao ny championnat national ho an'ny olona manana fahasembanana. Ny faritra Analamanga moa no andray fifaninanana nasionaly io. Mikael Ramanlahatra. Atleta miisa 70 no andray anjara avy amin'ireo ligy 12 manerana ny nosy amin'ny championnat national ho an'ny olona manana fahasembanana izay ho totosaina ny Alakamisy fa 14 septambra izao, izay aharitra 3 andro. Handi basket, pétanque, lao tennis sur fauteuil, tennis de table, bosia, ireo no karazana taranja ho hita amin'izany. Ho an'ity andiany voalohany ity ny faritra Analamanga no ampiatrano ny lalao fifaninanana. Ny fanaonay hatramin'izay dia mitety faritra mandray ny championnat national ka ny Analamanga zany zao voalohany manaraka mbola 8 eo indray fa mety tapaka ary amin'ny assemblée générale. Mampiavaka an'ity championnat ity ihany koa dia ny fidiran'ireo discipline anankiroa atao hoe vaovao reo izay hoe atao championnat mihitsy izy amin'ity taona dia ny botia sy ny tennis de table. Hatramin'izay mbola tsisy an'io fa tamin'ity taona ity izy no voalohany anaovana an'io championnat ny tennis de table sy ny botia io. Ny eo amin'ny lafiny teknika aloha dia efa mino sy matoky angamba fa toko fa vonona daholo fa efa mipetrapetraka daholo ny amin'ny fandraisana ara-teknika. Tokony isy ihany koa ny fanapahariahana any amin'ny liga rehetra, ny tokony hanangana ny liga ny fanatanjahantena ataon'ny olona manana fahasembanana. Mba afatra ho antsika rehetra liga izay misahana amin'ny fahasembanana zany amin'ny liga sport paralympique dia mba miangavo zany mba hoe ampiroborobo ny sport rehetra araky ny fahasembanana rehetra, ny ara-batana, ara-tsaina, ara-pahitana sy ara-pandrenesana fa tsy ny ara-batana fotsiny zany no
ampilovantsika eto ho anao championnat national dia mba mangataka an'izay zany amin'ny ligue rehetra eran'ny Madagasikara dia ohatr'izay koa ny amin'ny fédération mangataka an'izy ireo koa zay mba ampiroborobo an'izany satria ny eto Analamanga mankony efa tena complet mihitsy zany. Ao amin'ny kianja mitafo Mahamasina, CBT Mahamasina, akama 67 hektara eny amin'ny gymnase ANS Sampifloa no anatanterahana ity lalao ity. Efa vonona ihany koa ny fandraisana rehetra. Efa azo lazaina efa mipetrapetraka daholo ihany ny fandraisana zany na eo amin'ny ivony trano fandraisana andreo délégation na ny toerana anaovana ny fanatanjahantena. Araka ny teny teo moa zany hoe ny fanirina zany dia ny isin'ny fifananam-pirenena ho an'ny spasembanana rehetra zany dia izay no nahatonga ny Madagascar Paralympic Committee ampiditra ny démonstration na foot à 5 nanomboka tamin'ity taona ity mba hisarihana ny sain'ny ireo ligue faritra mba ampiroborobo ny fanatanjahantena. Isy ihany koa ny démonstration foot à 5 ho an'ny manana fahasembanana ara-tsaina mandritra ny lalao. Ny faha 17 ny volana septambra izao no hifarina ny championnat national ho an'ny olona manana fahasembanana ity. Tompon-dakan'ny Afrika isika tamin'ity taona 17 ity teo amin'ny taranja tsipika Nedbe izay natao tany Tunisie lavintsika teo amin'ny lalao famaranana ny ekipa Papetrano tamin'ny sa 17 fanadinina. Ny enina ka hatramin'ny 7 volana septambra lasa teo no nitotosana tany Tunisie ny fananana eo amin'ny sehatry ny tsipika Nedbe andiany fahenina amin'ny fedina amin'ny tompon-daka any amin'ny faritra Afrika. 12 ny firenena atao anatin'ny izay nandray anjara feno izay no sokajiana isambondrona izy ity. Raha nahitana ny Burkina Faso, Congo, Côte d'Ivoire, Tunisie, Papetrana ary Maroc atao anatin'ny vondrona A. Atao anatin'ny vondrona D kosa dia nahitana Madagascar, Djibouti, Mauritanie ary Benin. Atao anatin'izay fananana izay dia saika tavavoaka isambondrona i Tunisie sy i Madagascar atao anatin'ny vondrona A sy ny D. Ary izy ireo no nalaon'ny lalao famaranana atao anatiny izany. Lavintsika tamin'ny sa 7 no 13 ny ekipa Papetrano tamin'ity fedina ny tompon-daka ny Afrika andiany fahenina ity teo amin'ny olo-telo miaraka nahitana ny totonona Yves Glou ary ny havana izay nipetraka teo amin'ny toeran'ny mpanazatra trany i Dolisy izay nametraka ny fahaiza-manao tamin'ny fedina ny tompon-daka eran-tany farany teo izay natao tsetsy lampa fanatanjahantena tetsy Mahamasina ary mbola nandrombahantsika izay anaram-boninahitra izay. Ho amin'ny ankehitriny dia mbola voaositra fahatelony zany i Madagasikara eo amin'ny tompon-daka ny Afrika ny taona 7 sy ny 12 ary ty taona 17 ity mendrim-piderana tanteraka ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny sehatry ny tsipika Nedbe izay tsy mena mita no nasehoany izy efatra amin'ny rahalahy ireto no solotenatsika tao anatiny izay. Amin'ny alakamisy ho avy izao no igadona etsy amin'ny siaranam-piaramanidina iraisam-pirenena etsy Ivato ny délégation malagasy miaraka amin'ny reto atleta ny tondra avo ny voninahim-pirenena eo amin'ny sehatry ny tsipika Nedbe ireto. Maresaka iraisam-pirenena kosa sainay dia mandravarava atao Florida atsimo ny ouragan Irma omaly ary nahafatesana olona miisa 3 manohy ny diany ihany koa izy mianavaratra fanadininy eo amin'ny sariny France 24. Manohy ny diany mamakivaky any États-Unis ny rivo-doza Irma amin'izao fotoana izao na dia nampidinina ho kategoria 1 ary ny heriny izay teo amin'ny 4 omaly alahady raha toa ka misy kategoria 5 ny mari-drefy. Ao ampovoan'ny Florida atsimo no misy azy amin'izao fotoana izao ao amin'ny tanàna ny Tampa. Mianavaratra ny diany ary olona 3 no maty nandritra ny fandalovany. Nambara ho état d'urgence i Floride, Georgie, Caroline atsimo ary Virginie izay anavaratra. Nanambara ny filoha amerikanina Donald Trump fa état de catastrophe naturelle ny ao Floride ary nanambara fa hitsidika ny tsy ho ela ny tenany. Ahitana tranga tsy manam-paharoa ihany koa ny ao Miami. Olona mahery enina tapitrisa no antsoina hiala io firenena io noho ny loza voajanahary. Tapaka ihany koa ny jiro any toerana noho ny fianjeran'ny tariby mpitondra herinaratra sy ny fipoahan'ny transformeur. Hatreto, olona manodidina ny 30 no ambaran'ny taritra vonjimaika farany fa maty noho ny fandalovan'ny rivo-doza Irma. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao songadina tamin'ity alina ity.
tsy manana fahefana ary tsy mbola manana ny lanjany syndicat eto Madagasikara. Izay ny fanazavan'ireo fikambanan'ny syndicat tamin'ity androany ity. Manoloana ny tsy fandriam-pahalemana izay mahazo vahana amin'izao fotoana izao, misy ny fitetezam-paritra ataon'ny zandary taorian'ny baiko avy amin'ny filohan'ny pirenena. Maro anefa ny fanakanana voaray manoloana izany. Ary farany moa dia tompon-dakan'ny Afrika isika tamin'ity taona 17 ity teo amin'ny taranja tsipkanety be izay natao tany Tunisie lavintsika. Teo amin'ny lalao famarana ny ekipa Papetrano tamin'ny isa 13 no 7. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. La 4G Baitelma vous a présenté Ni Vavao. Narainao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny Cahier Triomphe. Bonjour. Bonjour. Narainao teo ny vaovao miaraka tamin'ny Bonjour. Juantsika jiaby.